ny fikambanana apimeteva zany a dia fikambanana ny orina ara-panjakana tamin'ny 4 Desambra 1948. Manana ny tanjony ny apimeteva dia ireo fikajiana ireo hira fahiny malagasy mamelona ireo hira fahin'ireo ary mitana araka ny nanaovan'ny mpanoratra sy ny mpamorona ireo hira ireo. Tsy manova ny apimeteva fa miezaka hatrany mamerina azy ireo araka ny nanaovan'ny tompony azy tamin'ny voalohany. Ny ankamaroan'ny mpikambana dia saiky mpiteny valia, nefa na izany aza dia misy ihany koa ireo miteny zava-maneno hafa toy ny lokanga, ny gitara, ny sodina sy ny sisa sy ny sisa. Izay no nahatonga ny safidianana manokana angamba ity hetsika ity hoe valia mikaly, izay ahitantsika ihany fa efa dia tena tifitra tanteraka ny kolontsaintsika, tifitry ny kolontsaina vahiny. Efa nilazalazainy hoe hira matotolo ty moa zany ny momba ny ankomnety fa ny tiako tsindrina kely dia ilay tanjona. Mialohan'ny atratrarana an'ilay tanjona dia ahoana moa no fomba anatratrarana izay tanjona izay a amin'ny toejava misy amin'izao fotoana izao? Voalohany zany dia ny hoe maninona no tsitinin'ny tanora sy ny ankizy ny kolontsaina malagasy? Ataoko hoe tsitiny mihitsy satria izay no fantatra hita re amin'izao tsika taona 1948 izao. Ny antony dia noho ny tsy fahalalany ny kolontsaina malagasy. Fa raha fantany io tiny satria efa raha mikoriana ao anatiny. Tsy fantany zay ny kolontsaina malagasy a, noho izany ny ezaka lehibe ataony akomente fa dia ny ampafantatra ny kolontsaina malagasy. Iray amin'izany a ity zavatra ataontsika ety, ity atrikasa ataontsika ety ity. Manomboka androany ny atikasa valia. Ny zavatra atao anatin'izany dia ao ny fampianarana solfezy sy ny fampianarana fitendrena valia iarahana amin'ny andriamatoa iary razafindrakoto. Mandritra an'izay ihany koa dia nisy ny velavelan-kevitra fampahafantarana ny valia, ny hira karazan-kira malagasy fahiny izay nitotosainy andriamatoa razafindrakoto Gerard sy andriamatoa Olivier Ramorasata. Ny mpandray anjara dia misy ny karazany olona rehetrarehetra salantaona, misy ny efa zokiny, misy ny mbola zandrina, ary ao anatin'ireo dia misy ny efa misotro ronono, ao ny mpanoratra, ny mpikaroka, ny mpiasam-panjakana ary ny mpianatra. Ao ihany koa ny mpikarakara tokantrano, izany hoe amin'ny ankapobe zany dia ahitantsika ny karazany olona rehetrarehetra. Ny fikambanana akomiantefa ny lohahevitra hoe nahita amin'ny very, satria isika malagasy dia variana mitady amin'ny very, nefa misy ireo zavatra efa hita fa tsy ohatrany tsiraraintsika zany. Dia nofantenanay atao amin'ny akomiantefa hoe nahita amin'ny very. Inona moa ilay very? Maro ny raha malagasy a efa hita, efa angonina ka ireo ilay hoe hitanay ny very. Dia ireo zany no asehoanay a mafierina indray a araky ny maha izy azy teo anoloana, tsy hovaina ary hotendrena dia ho aparitaka rehefa voatika amin'ny voatika misolfezy, izany hoe azotsika ho enoana indray amin'izao fotoana izao.